Salama daholo tsika rehetra ny tokantrano dia mbola mifandarana lakozia ihany no miaraka aminao amin'ity alahady ity dia manasa tsika rehetra anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Fa mbola tafiditra tanteraka ao anatin'izay hoe ame anara-pahasalamana izay isika eto Madagasikara dia manentana tsika olom-pirenena mba hanaja an'ireo fepetra rehetra, fepetra ara-pahasalamana izay napetraka ny fanjakana moa izany. Andrendray tsika makony dia ohatrany hoe somary varimbariana hoe ohatrany hoe tsy misy an'izany Covid zany intsony eto amintsika dia na dia hoe mirava tapitra amin'ny 10 dollara ny tsena ny mpiasa rehetrarehetra dia hoe adinodinontsika ilay izy dia manentana tsika foana zany mba ahafahan'ity aretin'ity hijanona hatramin'ny farany. Fa mba ahafahantsika hoe miverina amin'ny andavanandro ny fiainan'ny tsirairay moa zany dia hoe entanina foantsika olom-pirenena hanaja ireo fepetra maro isan-karazany. Fa entinay ianao androany hianatra ny momba an'izany hoe ahoana ny fomba fahandro katlesy dia ahoana ihany koa ny fanamboarana mofo baolina dia izay avy hatrany no arahintsika. Ampitiavana sy ampikafaliana ny arapako anareo toy izany koa no alorako anareo izay sakafo ho karakaraintsika androany. Ny ataontsika androany ary dia katlesy. Reto avy ary ny zavatra ilaintsika: nofon-ken'omby, ovy, farinina, sira, tongolo gasy, kotomila sy tongolo maitso, carry, menaka, atody. Ny hanitra azonao ampiasaina sovana araka ny tianao sy izay fantatrao fa mampietiny ianao, fa ireo aloha ny anahy no ampiasaiko amin'izao. Fotoana miaraka ny hena sy ny ovy, alefa koa ny tongolo gasy sy ny tongolo be. Dia mifangaro tsara izy izao rehefa erahanao. Raha ohatra ianao ka tsy manana fitotokena fa hena efa voatoto no vidinao dia potsery mamay ny ovy. Araraka ao ny lafarina eo amin'ny vilia anankiray. Afaka roy tsara aloha amin'ilay tongolo maitso sy kotomila voatetika ilay izy. Asiana sira. Manampy carry kely ianao. Rehefa voafangaronao tsara izy dia volavolainao. Io arakaraka ny itiavanao paoziny. Fa alohan'ny hamolavolainao azy aloha dia aza adinina misy menaka amin'ny tananao mba tsy hiriketan'ilay izy amin'ny tananao. Dia volavolay tsara araka ny itiavanao ny bikany. Fonosanao lafarinina tsara izy mba tsy raiditra zany. Kapohanao ny atody dia asianao sira kely izy io rehefa voakapoka. Mamana menaka ianao. Menaka ao alao afana tsara mba ampienten'ilay izy fa raha mangatsiaka amin'ny menaka ao dia vaky ilay izy. Ny menaka ao anatin'ilay lapoaly aza adino manisy sira mba tsy hipitipitika amin'ny menaka ao, sira kely fotsiny. Rehefa mafana tsara ny menaka dia atsofoka ao anatin'ilay atody ilay katlesy izay voabolabolanao dia endasina. Izy io koa ary raha mbola asianao chapelure
mialao anaty atody izy a ka asianao chapelure dia mety fa ny anazy zany zao tsy misy fa atody lafarina dia atody a dia endasina raha mampiasa chapelure ianao a dia lafarina dia atody a dia chapelure dia endasina. Eo ampanendasana ianao ka raha hitanao misy vaky kely ilay izy dia asianao atody kely anala azy zao tsika fa vita. Ny zavatra patsihifiko anareo a rehefa manala zavatra endasina avelao menaka afana tsara mba tsy hitondrany menaka. Izay indray ary ny sakafontsika androany a fa misaotra anareo izay nanaraka. Amin'ny manaraka indray tsika mijery zavatra fatao. Araka ny fangatahana nataonareo mpijery dia mofo baolina no ataontsika androany. Reto ary ny zavatra ho ampiasaintsika amin'izany. Misaotra Madame Tsora izay be mpafantatra moa zany ao amin'ny réseaux sociaux na ihany koa antsoina hoe neny ny fampizaran'izay hoe fomba fahandro an'izay katlesy sy mofo baolina izay satria moa zao ny ankizy dia hoe betsaka ny manao goûter dia izay indrindra no nisafidiananay manokana andreny nahandro andrandreny. Fa avy hatrany aloha isika dia anaraka indray ny portrait. Miaraba ny chef Guy tonga soa tanatin'ny fandarana lakozia. Miaraba ny mpanotra dia miaraba ny mpanaraka amin'ny fandarana. Inona raha ny lalana nolalovanao vao tonga teo amin'izao toerana izao? Ny lalana nalovana dia nianatra aloha, nianatra tao amin'ny NTH tao Befoloha dia navita fianarana tamin'ny taona 4 vita amin'ny fianarana dia nanao fizaran'asa na ny stage tamina société anankitelo, stage anankitelo natao zany dia rehefa vita ny stage tao anatin'izay fianarana izay dia roboka tao amin'ny sehatry ny asa. Firy taona no nidiranao tao? 10 taona zao no nanaovana ny asa, ka tamin'ny 2004 zany hatramin'izao dia tao anatin'ilay tontolo restauration sy ny lakozia foana. Tao anatin'izay 12 taona izay nijanona teo amin'ny sehatry ihany ve sa niova asa hafa? Tao anatin'ny 12 taona ny enim-bolana tamin'izay no nanao barman
izany hoe mba nanandrana ny tsiron'ny barmanina enim-bolana dia rehefa miverina tao anaty lakozia foana. Inona ny olana tao anatin'izay? Ny olana ny sedrana dia tsy dia fananana fotoana, tsy fananana fotoana iarahana amin'ny namana sy ny fianakaviana fa ny asa dia 6 jours sur 7 ny miasa, izany hoe enin'andro ianao miasa foana, indray andro repos dia zava ho azy rehefa tonga ny fety sy ny firavoravona sy ny korana dia ianao anatin'ny asa. Dia ny olona izany mikorana aloha dia rehefa tsy miasa indray ny olona dia iny ianao manao fety rery. Tsy nampisy olana teo amin'ny lafin'ny fianam-pianakaviana ve izany hoe enin'andro miasa foana izany? Ny olana angamba tsy tena hoe olana be fa ny fifankahitana sy ny fiarahana matetika no tsy dia misy satria rehefa tonga ao an-trano dia reraky ny asa dia tsy dia manana fotoana firy ahafahana miaraka amin'ny fianakaviana. Inona ny zavatra nanamarika anao indrindra ary? Ny nanamarika voalohany angamba ny teo anatin'ny cursus dia ny fanaovana ny sedrana concours culinaire tamin'ny 2004 miaraka tamina chef maromaro teto Madagasikara. Ny nanamarika faharoa dia ny fitantanana ny restaurant Le Sud tao Isoraka izay restaurant grill anisan'ny betsaka ny olona betsaka fréquentation ny ilazaka azy, izany hoe be client indrindra angamba teo Isoraka tamin'izany fotoana izany. Ary ny fahatelo nanamarika dia ny fidirana tao anatin'ny sehatra ny formation tamin'ny fampianarana ny lakozia izany nanomboka tamin'ny 2010 izay nanomboka ny serasera niaraka tamin'ny tanora liana hiditra ao anatin'ilay tontolo, ary amin'izao fotoana izao efa miparitaka ny mpianatra manerana Madagasikara izay mahafaly fa rehefa izay alehanao rehetrarehetra ahitana mpianatra daholo. Tahaka izao ny torohevitra chef dia ho an'ny olona te hiditra eo amin'io sehatra io? Ny torohevitra dia mila olona salama tsara, manana résistance physique indrindrandrindra, dia fahavononana. Ny cuisine ny lakozia izany dia safidy, tena olona misafidy no tokony hanao an'ilay asa fa tsy olona hoe terena hanao an'ilay asa, satria rehefa tsy safidinao ny cuisine dia tsy afaka ny miaritra ianao ao anatin'ilay asa, satria ny asan'ny cuisine dia miaritra, manenjika rythme sous pression, mila disponibilité ngeza be izany. Donc ny torohevitra ho an'ny tanora izany dia rehefa manana fitiavana an'ilay lakozia ianao, vonona ianao ny somary hoe afohy fotoana ho an'ilay asa dia afaka miditra ao anatin'ilay tontolo foana. Afatra farany ary? Farany angamba dia ny fanaovana coucou daholo aloha ny chef cuisinier namana rehetrarehetra any eto toerana na ny any ivelany. Faharoa dia ny fisintomana ny tanora mba hiditra ao amin'ny sehatry ny asan'ny lakozia, satria ny teto amintsika indrindrandrindra ny asan'ny lakozia dia asa tsy dia nahaliana loatra ny tanora nefa dia asa tena mahavelona ary ahavitana ny fiainana amin'ny ankapobeny mitovy amin'ny olona rehetrarehetra ihany. Dia mba misintona ny tanora izany mba hiditra foana ao anatin'ilay sehatra, satria ny sehatry ny cuisine dia miaraka amin'ny tourisme eto Madagasikara izay mila tsara ny prestationtsika aty amin'ny cuisine ahatonga ny touriste izany mba hiverina matetika aty amintsika. Fa ho fean'izay hoe resadresaka ny fanaovanay tamin'ny chef izay dia hoe eo amin'ny sehatry ny lakozia, eo amin'ny tontolony io asa io izany dia tsy misy fotoana hoe iarahana amin'ny vady aman-janaka indrindraindrindra fa hoe ny andro fety kanefa ny zava-dehibe amin'izay fotoana izay dia hoe mahay mandanjalanja ny fotoana iarahana amin'ny vady aman-janaka rehefa hoe tsy andro fety izany. Fa rehetra andray aloha isika dia hiaraka ny fampianarana izay entin'ny maître Terry. Faly miarabantsika indray ary tonga soa eto amin'ny fandarana lakozia. Araka ny fanampanantenana anareo tamin'ny farany dia ny zavatra hojerevantsika indray androany dia hoe ahoana no fomba fanatsarana ny latabatra sy ny fampiasana an'ireo fitaovana rehetrarehetra ireo rehefa sendra manasa vahintsika na ihany koa any amina fanasana anankiray.
dia androany zany tsika hijery hoe inona daholo ary ny fitaovana tsara ampiasaina rehefa misakafo tsika ary inona daholo ihany koa ny fitaovana tokony ho ananana ahoana ny fomba fametrahana anazy rehefa mandray an'le vahiny tsika. Ny hitantsika eto zany dia reto le ataontsika hoe couvert. Famerenana kely hoe tamin'ny farantsika hoe nafantatra hoe le fitaovana fampidirana sakafo ao am-bava ihany no antsoina hoe couvert. Raha mijery tsara tsika zany dia mahita karazana sotro anankiroa, misy sotro kelikely kokoa, misy sotro lehibehibe kokoa, mitovy amin'izay koa ny fourchette sy ny antsy. Reto fitaovana reto aloha mbola tsy ho resahako, fa amin'ny fampiasantsika anazy andavanandro zany dia reto. Mahita tsika zany hoe lehibe kely, lehibe kely, lehibe kely, fa maninona ny misy lehibe dia maninona ny misy kely. Eo indrindra zany le izy hoe le fitaovana le couvert kelikely ireo zany le tena ampiasaina rehefa mihinana entrée na dessert itsika. Taloha moa zany nisy hoe fourchette salady hoe nisy an'izao, fa amin'izao fotoana izao izy zany antsoina fotsiny hoe couvert à entremets, dia misy an'le cuillère, fourchette sy couteau à entremets. Entremets moa zany avero kely le hoe sakafo eo tenatena le laoka sy le vary zany na le plat principal. Raha misy karazany telo ny sakafo aroso eo amin'lohantsika dia misy karazany anankitelo ihany koa ny couvert izay ho apetrakintsika eto eo anoloan'le vahiny rehefa ihinana izy, dia misy fomba fametrahana anazy. Ahoana indray ny fomba hisafidianantsika nyreto fitaovana reto. Le fitaovana indray tsy hoe tonga dia miaraka apetraka eo daholo izy rehetrarehetra, fa miankina amin'le sakafo. Fatarina zany hoe inona le sakafo aroso ohatrohatra ny ahoana mandranoka ve le izy ahoana mila didina be ve le izy dia arakarak'izay no hisafidianantsika azy zany. Manarak'izay manana tsika ato ny couteau à viande. Ny mampiavaka azy amin'le antsy ampiasaina andavanandro dia le nifiny. Maranitra kokoa le couteau à viande no le couteau ampiasaina amin'ny andavanandro. Fa maninona satria ity maranitra ity manapaka tsaratsara kokoa an'le hena. Moramora kokoa mitetika an'le hena zany amin'io amin'ity fitaovana ity. Ankoatran'izay manana ihany koa zany tsika reto an'le antsoina hoe couvert à poisson. Ny couvert à poisson ho an'ny trondro indrindra dia reto zany natokana hinanana trondro lehibe. Reo izy ireo mifanelanelana kokoa le nifiny le fourchette jereo tsara anankitelo ity zany le fourchette standard samy hafa tanteraka mihitsy ato zany ho an'ny trondro tsy potika le nofo-trondro ary manarak'izay le antsy tsy maranitra satria ny trondro tsindriana fotsiny dia paritaka. Ankoatran'izay dia mampiasa an'ireto couvert classique reto tsika. Raha nresakitsika tamin'ny farany dia hoe rehefa misakafo dia na misotro divay atao anatin'ity verre ity na misotro rano atao anatin'le vera anankiray. Reo zany no tsara indrindra rehefa misakafo satria ny rano afaka manadio ny vava mba ahafahana maheno an'le tsiro-tsakafo tsara, ary ny divay ihany iray koa dia sady manampy amin'ny fandevonana-kanina no manampy amin'ny famoahana tsiro-tsakafo. Dia tokony ihany koa misy ny sira sy ny poivre eo ambony latambatra fanampy tsiro daholo reny. Aleo manko manampy toy izay manala. Ny sira moa zany tsy haiko hoe misy olona afaka manala sira ao anaty sakafo fa aleo zany misy an'iny ihany kelikely izy miainga ihany dia ankoatran'izay fanatsarana an'le latambatra dia matetika asiantsika voninkazo. Anomboka ametraka an'le fitaovana ary tsika hitazomako ny fahadiovan'le fitaovana mba tsy hametrahako ny diatanako aminy dia atoroko anareo ty fomba famoretana serviette ity. Ahafahanareo zany mitondra an'le izy amin'ny fomba tsotra. Mandray serviette de table anankiray ako io. Serviette de table iray le anakiefatra no any ambony aforotro miditra any anatiny ray
roa, telo, vitako zay a, aforotro ny sisiny a, anankiroa, de mahazo an'ity a serviette ty atsoko hoe portefeuille, assiette portefeuille. Ty zany a de nataoko a hitondrana an'le fitaovana mba tsy aloto a eny ampitondrana anazy. Afaka atsofoko ao anatin'ny any anatin'le poche zany a le fitaovana zay tiako apetraka. Anomboka ametraka an'le fitaovana amizay atsika. Voalohany indrindra zany a eto moa zany ny set de table no ampiasaina. Fa raha ny tokony izy afaka mampiasa nappe de table ihany koa tsika, de misy sur nappe na misy naperon na misy an'le chemin de table. Ny voalohany indrindra ny tsy maintsy arahana de hoe mila mifanitsy ny fitaovana sy ny seza hipetrahan'ny vahiny. Noho izay anton'izay ny mampatonga azy zany a mijoro ato aorianan'ity chaise ty ako a rehefa ametraka an'le fitaovana. Amizay le vahiny koa misakafo mahitsy tsara ohatran'izao. De rehefa azoko le repère rehetrarehetra de afaka apetrako eto zany a le assiette portefeuille. Fanomboantsika azy a de ny le couvert inanana ny laoka sy ny vary a reny foana no apetrako voaloha satria reo no am'le toerana manakaiky ny fitoeran'ny vilia. Jereo tsara maka an'le 2 centimetatra miala amin'ny sisin-databatra foana zany mametraka anazy. Ezako ataoko mahitsy a ho fanajana sy fanomezana lanja an'le vahiny. Faharoa, io zany inanako an'le laoka sy ny vary. Ao aorianan'io a zay vao mametraka an'le fitaovana inanana ny entrée voalohany. Hitanareo tsara aty ivelany no ametrahako anazy satria ho hitatsika fa famerenana, ho hitatsika amin'ny fotoana manaraka moa hoe rehefa misakafo ny fahalalam-pomba de ny sakafo tonga voaloha ny fitaovana avy any amin'ny sisiny indrindra no ampiasaina. Donc zay zany le izy a napetrako ny fihinanako ny laoka sy ny vary a, napetrako ny hinanako ny entrée. Tsy fantatro amin'ny andro mangatsiaka izao mety hoe nisy lasopy ohatra zay vao nisy sakafo hafa de mety azoko nasiana an'ity zany taty ivelany. Le toerana aty ambony a de natokana ho an'ny sakafo izay aroso ao aorianan'ny laoka sy ny vary, ny desera zany na ny salady. De apetrako tsara le fitaovana reto zany a rehefa asaintsika na rehefa mamonjy fanasana na rehefa miara misakafo aman'olona tsy de tsara loatra mikitikitika anazy ireo satria reo de natokana ho an'ny sakafo zay ao aorianan'ny laoka sy ny vary. Ny fomba fametrahana anazy a de ohatran'izao, ny antsy foana no ambany indrindra de le tahony a mitodika makaty am'le toerana hipetrahany. Ohatran'izay mampatonga an'le tahon'le antsy a mitodika makaty satria ato izy no mipetraka, ary ny tahon'ny fourchette a mitodika makany satria ato amin'ny akavia no ametrahantsika le fourchette a rehefa tonga le fotoana ampiasaina azy. Arahako maso tsara, mety tsara ve le izy a, mahitsy tsara misakafo a, de fanohizako anazy amizay a ametraka ny vera amizay a zany zao. Nitatsika tamin'ny farany le rano avoavo kokoa satria samy vera pie le izy. Fa androany indray zany tsika de mahita style anankiray vaovao hoe ny vera ao indray a iva kokoa noho ny vera va. Ny fametrahana an'le fitaovana de ny ambany foana no petraka voaloha de zay vao miakatra. Alohany ametrahako an'le serviette de ametraka an'ity assiette de présentation ty ako. Ity vilia ity zany a tsy de tena natao isakafoanana loatra fa natao kosa ialana am'le banga be eo anoloany. Fa rehefa any an-trano tsika matetika mipetraka eo anoloantsika eo le plat de ao zany tsika ny mandray de fa asina vilia zany eo ambony latambatra. Rehefa avy eo apetrako amizay le serviette ohatra ny nataotsika tamin'ny farany farak'izay tsotra indrindra
mba elana mba hitazomana amin'ny fahadiovan'ilay servieta dia aforotsika eo fotsiny izy a fanampiana tsiro a anatsarana latabatra dia aperakitsika amin'izay amin'ilay toerana malalaka zany a reto fitaovany reto a ny voninkazo moa matetika aperakitsika eo ampovoan'ny latabatra ary ny sira sy ny poivre dia aperakitsika eto amin'ny sisiny a mifanakaiky foana izy roa ireo a satria tsy afaka misaraka famaranantsika ny zavatra hitatsika androany ary a dia mintsy manantena fa nitondra zavatsoa atsika tsiraray avindray a ny fotoanany alantsika teto a amin'ny manaraka indray tsika iresaka momba ny fahalalam-pomba sy ny fahaizamiana eo ambony latambatra fa ety ampamaranana dia manentana antsika rehetra izay te hivahiny ato anatin'ny fandaharana lakozia dia afaka miantso anay ny laharataribia izay mipetraka eo ambany fahitalavitra anao io na ihany koa manoratra ao anatin'ny Facebook official ny lakozia official zany fa ovalianay ianao dia ho antsoinay raha te hivahiny ato anatin'ny fandaharana lakozia izay dia akasitrahana feno ihany koa ny humanité Mahamasina nanao ny taovolo sy nampiakanjo dia akasitrahako feno anao any tokatrano nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany dia amin'ny herin'indray fotoana antsika veloma daholo